Bijouterie Santian mividy volamena manolotra anao ny Logité. Paty safidiny malagasy tsara kalitao sy mitombo tsara vita zato isanjato amin'ny varim-bazaha tsara io Africana avec modération sur Logité. Anti-tache tsara be no ampiasaiko manazava ny endriko sady manala tasy. Tsara be manolotra ho anao. Araha mampilaminana ny Logité miaraka amin'ny vokatra Vendeur. Tendance Meuble, la qualité à petit prix, vous propose des meubles sur commande. Tendance Meuble, la qualité à petit prix, Valérie Vambandi, Villa Prado Antanimena. Sardine Annie, tsara tsiro, mora ampiasaina ary mora vidy. Ankafiziny sardine Annie miaraka amin'ny Logité. Araha mampilaminana ny Logité miaraka amin'ny vokatra Yaki. Ny tsiro tiana indrindra, manome hery vao maraina. Logité amin'ny tsiro hafa mihitsy miaraka amin'ny biscuit tinay. Zato isanjato vita amin'ny zavamaniry ny savony Sehim ary misy karazany maro azo safidianana. Manitra, mamiratra, mateza. Pour tous vos projets de construction ou de rénovation, Socavitre, fabricant, poseur et spécialiste de pliage de tôle et bien d'autres. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Miarabantsika rehetra tompo lasa tompo vavy amin'ity sabotsy telo amby roapolo Desambra ity lasa kely ny fotoana na izany azy misy ny fotoana Logité eto amin'ny Jumina toy izao lohatem-baovaontsika ho any androany. Anboantsika ny fiarana ny trangana fakan'ankeriny iray ny seho maly zanaka mpandraraha malagasy iray indray no nisy naka ankeriny tetsy mare masay. Ho fanampiana sy fanoana ny vadin'ireo zandary miisa 7 lavy nandritra ny korontana ny tranga tany Kongo faranteo nanolotra fanampiana azy ireo androany ny filoham-pirenena mivady. Amin'izao akatoky ny fety izao dia mitomba ireo mpitsidika teny amin'ny foire fou de Noël tetsy Andotapenaka izay farana Rampitso. Nahazo tranomboky ny EPP Ivandry izany dia nentina ampiroboroboana ny tany fikarohana ataon'ny ankizy mpianatra. Ampahafantarina antsika androany indray ary ireo sarimihetsika andeha etsy amin'ny plaza Ampefilo manomboka ny 7 amby roapolo ny volana Desambra ho avy izao. Any ivelany any Filipina mahery ny 300 ireo olona namony any vokatry ny fandalovan'ny rivo-doza mahery vaika tany an-toerana. Amintsikitsikiana indray tompoko sy tompoko vavy no hiatranona ihany tokantranonao any manasanao ary anaraka hatramin'ny farandray ny fampalalam-baovao ny Logité. Tsy ampianareo hely izay fa tombontsika amin'ny vansongadina ho any androany izany ao anatin'ny alahiny. Ny songadina indrindra dia ny resaka fakana ankeriny taoriny fakana ankeriny ireo teratany Karana Omaly izany hoe ny 1 Desambra lasa teo i John Raza no nisy naka ankeriny tena Korondrano dia Omaly kosa teratany malagasy zanaka malagasy mpandraraha no nisy naka ankeriny tokony tamin'ny 5 ora hariva Omaly. Tena mare masay no nitrangany izay fakana ankeriny izay atreto dia tsy tia Nathan André Titoaina 17 taona zanaky Naina André Titoaina mpandraraha tompony Ultima Media Climatel Niag PMC Proximad ny varina tambary mihitsy ny fiarakodia izay nitondra n'ity zazalahy ity taoriny izay fakana ankeriny azy zay atreto aloha dia tsy mbola misy vaovao mikasika ny toerana ametrahana mpakankeriny azy sy ny takalo izay takiny izy ireo. Raha tsy ahivina kely fotsiny tantara tamin'ny anatin'izay tamin'izao fiandohan'ny fety izao dia miisa 2 no trangana fakana ankeriny nisy teto Antananarivo tamin'izao efa mandray ny andraiky ny tandrify azy ireo mpitandro ny filaminana famaloana izay kosa dia nanao fanamarana ny hariva teo ny procureur'ny Repoblika avy ao anivony fitsarana ambaratonga voalohany raha efa vonany sary dia arahantsika vetran'izay. Ilay tao an-dranombevava izay tamin'ny 22 Desambra dia efa trano nakan'ilay olona izay mitondra basy izy ireo. Ary ilay tamin'ny 20 Desambra kosa tao Korondrano
dia diny nakazy tondra-basy ihany koa ny tianay ho azavaina aminareo kosa nefa dia efa misy andraikitra izay raisiny mpitandro filaminana dia misy ny cellule mixte izay iarahan'ny gendarme sy ny polisy ary miaraka amin'ny mpitsara amin'izao fotoana izao izany zavatra izany dia tokony ilazana aminareo fefa mandray ny asa eo am-pelatanan'izay ny zavatra angatana aminareo fotsiny manao antsoavy izay amin'ny fiaraha-miasa satria na inona dia nareo any amin'ny rehetrarehetra any amin'ny ambaratonga rehetrarehetra any mahalala izany zavatra any dia mangataka izay fiaraha-miasa mba hilaza mpitandro filaminana nareo raha vao misy zavatra renareo ka toy izao ny fiarahantsika miasa raha mahalala zavatra nareo dia mangataka izay mba hiantso an'reto telefony reto nareo voalohany ny polisy pireneny 034 05 531 20 na 034 05 517 26 reo ny amin'ny polisy pireneny ary ny amin'ny gendarmerie kosa dia 034 14 00 523 034 14 00 523 zay zany no angatanay fiaraha-miasa lehibe aminareo fa mino fa raha hiara iasa ilaza zay zavatra fantatrareo nareo dia homorany miala amin'izany ary rehefa vaovao mohatreto dia efa mandray ny andraiky ny tompony andraikirisa tsokajany mahakasika rehefa kanan-keriny reny izay irariana mba ahitana na i Naindry Toaina na i John Raza izay samy mbola nampelantanany mpakan-keriny hatramin'izao ivadika vaovao afitsika mikasika ny vaovao izay naoraka tamin'ny rano lasa iny ny tany Kongo. Ho fanampiana sy fanohana ny vadin'ireo zandarmy isa 5 lavy nandritra ny korotana ny tranga tany Kongo farany teo nanolotra fanampiana azy ireo androany filoham-pirenena mivady tamin'ny alalan'ny solitena ny sekretera mpianjakana miadiny zandarmarie-pirenena sy ny lehibe any Semgam noho ny solitena ny fianakaviana tamin'izany nanatrika izany ihany koa Sonia Andrenirina sy Anja Rakotonoray. Efa miverina miloany ny filaminana ao Ikongo amin'izao fotoana raha nambarany sekretera mpanjakana miadidiny zandarmarie-pirenena androany. Ho fanamafisana izany dia mbola nijanona natevin-darany ireo mpitandro filaminana any an-toerana, ireo mpitandro filaminana fanampiny avy ao Mananjary sy Fianarantsoa. Situation amin'izao dia efa milamina satria ny zavatra telo zany nangatahin'ilay olona very ireo. Voalohany dia hoe hamerenana ny taratasy tanin'ireo izay ny ravan'ilay olona migadra reto. Efa nandray andraikitra an'iny ny chef de région sy ny préfet avy any Manakara dia nangataka koa reo hoe fanadiovana ny tanàna noho n'ilay disadisa teo dia efa nandray andraikitra koa zany manam-pahefana sivily nanolotra omby sy vola amin'ny raharaha raradrazana zany hanadiovana ny tanàna ary fahatelo moa dia hoe hampiarana ny dina. Tsy ahivana fa ny talata lasa teo no hita ny vata-mangatsiaka n'ireo mpitandro filaminana miisa 5 izay tradoza saiky azo any Kongo. Taorian'ny fanaovam-beloma farany ara-miaramila natao azy ireo tao amin'ny tobiny miaramila tao Besorihitra dia nentina hody any antandrazana ny aviny avy moa ireo razana. Ho fanampiana sy ho fanohanana ny vadin'ireo mpitandro filaminana lavo ireo dia nanolotra fanampiana ho azy ireo ny filoham-pirenena mivady tamin'ny alalan'ny solitenany androany. Mbola ao anatin'ny fahoriana moa ny fianakavian'ireo niaramboina ka ny sekretera mpanjakana miadidiny zandarmarie-pirenena sy ny lehibe ny Semgam no nisolitena azy ireo. Sorana sy fakatelevana no atolotray ao amin'ny mpitandro filaminana ny filoham-pirenena era-jonarana sy Ramatoa Vangarajona zao sinjova ny fianakavian'ny mpitandro filaminana maty zao. Hoe ny avy loatra antsika tsy adino ny filoham-pirenena mivady ny nanampy ireo rehetra sahirana eo amin'ny fitsaboana. Miisa enina indray ireo olona toto sy fahasalamana nahazo fanampiana avy amin'ny vadin'ny filoham-pirenena androany teny amin'ny lampam-panjakana iavy-loana natanterahana ny lalonana ka isa nanatrika izany ihany koa Sonia Andrenirina sy Anja Rakotonoray hatrany.
taorian'ny fangatahana fanampiana amin'ny fitsaboana nataon'izy enina mianada mianaka ireto namalizana avy hatrany ny vadin'ny filoham-pirenena voangy Rajaonary Mampianina androany. Misy amin'izy ireo no mila fandidiana maika anivelany ao ihany koa ireo mila vola amin'ny fitsaboana. Etsika efa fanao ny vadin'ny filoham-pirenena hatramin'izay ny fanolorana tantsoroka tahaka izao ho an'ireo izay tody tsy fahasalamana. Nambaran'ny fianakaviana fa manampibetsaka amin'ny fanamaivana ny fitsaboana tokoa izao fanampiana avy amin'ny vadin'ny filoham-pirenena izao. Zava-dehibe tokoa izay satria zavatra mikasika ny fahasalamana izy. Kanefa tsy nataon'ny matovatra filoha ambany zavatra zany. Satria raha nangataka izahay dia Mitotaly 520 tapitrisa ariary moa ny fanampiana no tsonjaraina tamin'izy enina mianada mianaka izay tody tsy fahasalamana ireto. Ao anatiny izay fanampiana izay hatrany dia olona sahirana miisa 500 monina etsy manjakaray no nahazo fanomezana avy amina fianakaviana tsara sitrapo iray ety an-toerana. Vary, menaka, siramamy ary sira no nomen'izy ireo tamin'izany. Mariana moa fa nanoany ity fianakaviana ity tamin'izao fanolorana fanomezana ho an'ny sahirana izao ny vadin'ny filoham-pirenena. Izay no makasika an'ireny fa iverina ao anatin'ny fankalazana ny Noely isika andeha hiara hijery ny toy ny foire fouille de Noël etsy amin'ny village Vary Mitapena. Maro tamin'ireo olona araka izany no nisafidy ny ansena eny amin'ny foire fouille amin'izao akatoko ny fety izao tetsy amin'ny village Vary Mitapena moa izay foire fouille izay ary farana Rampitso etsika karakarainy Canal 7 event say efa manomana avokoa ny fianakaviana ao anatin'izay ary ireo fianakaviana sendra ny Piardina Zafindramana sy Zora Andriatsalama androany dia efa nisy mihitsy vola voatokana izy ireo anomanana ny fetiny krismasy ndao rahantsika ary. Mora ary ahitana ireo karazana entana rehetra ety amin'ny village Vary Andotapenaka hoy ireto olona ireto. Antony nahatonga azy ireo nirona tetỳ an-toerana niaraka tamin'ny namany sy ny havany. Tao ireo vonina ny hividy, tao ireo tonga ny izery fotsiny ihany. Misy budget manokana ve hoentinareo amin'ity foire fouille ity? Io moa zany tsisy hoe budget fa rehefa fety rehefa mezaka ianao dia na isan'andro ary dia fety foana zany fa zany hoe mba mampilalao ankizy dia zay ananana ka zay ananana tsy vahiny ohatrany hoe hanao fety foana zany dia zay ananana no entiny ity zany kiraro sy ny akanjon'le ankizy Roland zany dia ny kiraro sy ny akanjony no entina ity zany no jerevana aty tsy dia misy fa zany hoe mampilalao any ankizy aloha ny voalohany dia mijery zay promotion ilay mandeha tamin'ny mornité iny foana dia raha mahazo dia anapasoa raha tsara tsy mahazo moa dia bon tsy misy fa dia mandehandeha fotsiny fafinaretana. Maro tamin'ireo mpitsidika ihany koa no nanararoatra ny vidin'ny tapakila amin'ny vidiny iray alariary. Tapakila azona ity fiara iray ity isan'ireo manantena ny azo izany ireto olona ireto. Sisy hoe ina fa mboafanzana anjara zany izy. Eny hoe manantena ihany. Biro fotsiny ka. Efa mividy anankitelo zay teo dia mbola anampy. Fa mbola anampy tsy hoe anampy roa ngamba na telo. Ety amin'ny village Vary Andotapenaka mandritra ny foire fouille de Noël ihany no amarotana izay tapakila izay. Azo entina mody avy hatrany izy io amin'ny lahady fa amin'ny lahady no sarihana amin'ny 10 mora hariva dia afaka tonga dia entina mody eo. Raha tsy ahivina, Rampitso no andro farany ho an'ny foire fouille de Noël. Tsy adino ihany koa fa ny harivan'io fotoana io no anaovana ny fisarihana ity fiara ity. Ankoatra ny fisarihana ny tombola azy zo ny fiara iny dia fantaro fa betsaka ireo trano heva manolotra ho anao ny zavatra maro isan-karazany ao anatin'ity foire fouille de Noël tantena village Vary Andotapenaka ity hiato kely tokambandro tsika aorin'izay itoy ny acte. Tavera somatsara eto amin'ny plateau ny logité tsika tompolasy topoko vavy isan'ny vaovao rano anatin'ny actu manomboka eto ny sehatra ny fampianarana ny fandripahalemana indrindrindrindra makasika ny tolotra sarymetsika omeny plaza etsy ampefilo ndao rana vetrany zany.
Anoboantsika anazy ny tontolon'ny fampianarana nahazo tranomboky ny EPP Ivandry izany dia nentina ampiroboroboana ny tany fikarohana ataon'ny ankizy mpianatra. Ankoatra izay nisy ihany koa ny fanolorana kilalao ho an'ireo ankizy mahazo fiantohana ary nanatrika izany teny an-toerana Renandre Malala sy Stéphane Chakoto Malala. Anisan'ireo sekoly sahirana indrindra ny EPP Ivandry taoriany ny faharavany tamin'ny rivo-doza. Nandritra izay fotoana izay saika nalefa nitady fianarana hafa avokoa ireo mpianatra. Ny ankamaroan'izy ireo dia nafindra ho eny amin'ny EPP Soavy Masoandro. Ny araka izany ny tany farisian'ny ankizy hamonjy sekoly. Ny taona 2024 kosa no nisy ny fanavaozana ary nampiverina ny mpianatra. Dia hatreto aloha izany dia voavaha ny olana mikasika ny salle de classe fa manana ambina salle de classe iray ary izay. Amin'izao kosa no izanana sina tranomboky ny sekoly mba hampivelatra ny fahaizana ananan'ireo ankizy malagasy. Misy ihany koa ny fanampiana tolotra ireo ankizy tena sahirana ary misy ny masotsivana ahafahan'izy ireo misitraka izany. Zavatra tsikaritray izany hoe l'alphabétisation ny ankizy. Ny critère-ny izy io manko hoe tamin'izany efa 10 taona lasa zay hoe ny ankizy tena sahirana be atao amin'ny EPP Ivandry hoe raisinahy andraikitra hoe raisinahy ny écolage penay ny écolage raisinahy ny resaka formation rehetrarehetra fa izy io nisy condition les conditions reo hoe raha vao midobla le ankizy dia tapaka le bourse. Notikana nandroany ny tranomboky eto amin'ny EPP Ivandry fotoana nanolorana fanomezana ho an'ireo ankizy miisa 13 eto ny fikambanana. Tanantsirabe kosa dia andena polisy no navoaka ampombo ofisialy. Miisa 700 ireo andiana polisy navoaka omaly ireo isan'izany inspecteur sy agent de police ENIAP any Antsirabe ao anatin'ny taona vitsy moa izany dia nampitomboana hatrany ny isan'ireo polisy raisina amin'izany sekoly izany satria lahara-pamehan'ny fitondram-panjakana ankehitriny ny tontolon'ny fandriampahalemana Zorabenandrasa ny mpanao gazety ny Dremina any Antsirabe no mitatitra antsika izany vaovao izany. Ny tombo 570 indray nisan'ireo polisy eto Madagasikara namoaka ny andian-drova androany ny sekoly ENIAP manofana ho inspecteur sy agent de police eto Antsirabe, 100 inspecteur ary 570 agent de police. Mampiavaka an'reto andian reto dia ny abetsakany satria teo aloha zao dia ny isa 500 no totalin'ny mpianatra tato amin'ny ENIAP. Tamin'ity indray mitoraka aty kosa dia 570 fa ny nivoaka soamantsara tandroany moa zany dia 570 fampiavaka ny fanofanana efa nilazaiko tamin'ny kabary teo ny hoe nisy ny atao hoe approche par l'alternance zany hoe izy ireo dia misy fifandimbiasana matetika eo amin'ny fampianarana théorique sy ny fianarana asa any amin'ireo service ny polisy samihafa na eto Antsirabe na Antananarivo. Tanjon'ny ENIAP moa no hoe polisy mahay asa avy hatrany sy no mivoaka ny sekoly sy ny fampitomboana isa hatrany. Ireo andiany miofana eto amin'ny ENIAP kosa dia anatrarana ny tanjon'ny ministera ny filaminam-bahoaka ny ametrahana polisy pirenena manakaiky vahoaka taratry ny fiezahan'ny fitondram-panjakana ny amin'ny fametrahana ho laram-pahamehana ny fandriampahalemana kosa izany hoy ny praministra lehibe ny gouvernemanta izay nanome voninahitra ny famoahana ity andiany ity. Lanonana izay anamariantsika indray hitantara ny fanamafisantsika orona zany hoe fandriampahalemana zany eto Madagasikara ary ao anatin'izany dia tsy haiko ny tsy hitondra ny teny fiarabana sy firaritsoa avy amin'ny filoham-pirenena Adjaina Rajonary Mampianina izay naniraka anay androany naniraka anay mba ho tonga amin'izao lanonana izao satria araka nambarako teo zava-dehibe loatra lanonana ohatran'izao satria anambarana amin'ny firenena manontolo hitenenana amin'ny vahoaka fa tena lahara-pahamehana eo amin'ny fitondram-panjakana ity fametrahana ny fandriampahalemana. Afaka volana vitsy moa dia efa indray ny andiany manaraka indray ny ENIAP eto Antsirabe ho porofon'izay fahavonona ny fitondram-panjakana eo amin'ny fanamafisana ny fitandrona ny filaminana izay dia tsy haivina fa nampiakarina ho 110 ny isan'ireo mpianatra ho polisy amin'ny andiany manaraka ka ny arivo amin'izy ireo agent de police ary inspecteur ny 100. Vaovao makasika ny fahasalamana kosa. Mpanotra iray notratra ny fampisaviany avany ihany hikasaika tsy nahavita ny asa sofanao ny intsony teny amin'ny 67 hektarina nefa dia nandalo ny Madame Noela avy hatrany izany mpanotra izany ka voatsabo ara-dalàna araka ity fanadiadiana hoentina amintsika ity. Lovandrazana avy tamin'ny Renibeny no nampitsabo tamin'ny alalan'ny Otra Andrahasy.
asa sofanao anatrizay zany tsy karamana nefa ny otra fa izay fony olona nahita so taminy no raisiny tateorina asa no fialonan'ireo mpiraitapo aminy izay tsy manazy olovandrazana io dia nisy ny sopatra izy rehefa tateorina moa hitan'le avako zany hoe mandeha tsara le izy avako ihany a dia izy ohatrany hoe nikasoany a dia tsy hisy nanjary mihitsy ny zavatra nataoko ohatra lasa manambaka olona fotsiny dia namadika moa zay dia rehefa namadika aho dia nangatatsodrano fomba ny olombelona iny tsy nisy nety avokoa ny zavatra nataony rehetra nomboka teo ireo rehetra no orony dia tsy nisy sitrana nanahazo izay niriny nanapa-kevitra ny anantona ny madame Noela izy taorian'izay rehefa tonga teto madame Noela moa izy a dia tao anatin'ny minitra vitsimonja dia niverina tanteraka le hasinany zany a izay ahafahany manasitrana olona sy le manotra olona io tsy voavoalohan'io madama io rery ihany moa zany ny olona hoe manana fanomezam-pahasoavana ohatrany hoe manana don a ohatrany hoe simba le pouvoir izay ananany a madame Noela satria madame Noela dia mamany olana rehetra ankehitriny dia miverina am'laony ny asa sofanaony satria ankoatra nefa lovandrazana ao aminy dia natsapo nahazo hery hafa mihitsy raha matora hasy na ahafany nanohy izany fa eo amin'ny sehatry ny sarimetsika kosa dia andro vitsy izay notokanany plaza toerana fijerena sarimetsika etsy Ampefilo tsy miandro ela fa nomboka ny alarobia ho avy izao zany hoe ny 17 ny volana desambra ity dia isy indray ny hetsika festival Disney eny amin'ny plaza Ampefilo horonan-tsary alefa voalohany amin'izany ny Il était une fois Noël et le roi lion voalohany horonan-tsary telo samihafa no hita mandritra ny telo andro voalohany izay tateriny hampiardina zavatra manasizora andriasalama amintsika ny andindiny izay horonan-tsary izay horonan-tsary samihafa no efa nomanina ho anao mandritra ny hetsika festival Disney izay atao ato amin'ny plaza Ampefilo ny alarobia 17 desambra ka hatramin'ny 3 desambra ho avy izao natokana ho an'ny olon-drehetra ny horonan-tsary mandeha ao an-toerana mandritra ireo andro ireo afaka misafidy ny ora mahafaka azy kosa ny tsirairay ny 17 ny volana desambra zao zany hoe amin'ny 10 ora maraina dia hiaraka amin'ny Mickey Il était une fois Noël isika sa tonga dia mijery ny Le Roi Lion misy ny séance amin'ny 10 misy ihany koa ny amin'ny 2 ary misy ny amin'ny 4 natao mirary dia mirary ny vidim-pidirana amin'ny hetsika festival Disney io anomezana fahafampony tsirairay no tanjona anisan'ny miavaka kely satria dia 7,000 ariary ny fidirana tsotra ary R1,000 kosa ny réservation ny fanjifana ny tapakila azonao atao tsara mihitsy ny manatona any amin'ny plaza any Ampefilo satria moa zany ny réservation izay ma réservation azy dia fidintsika mialola izy no fidinao any amin'ny plaza fa raha toa kosa ka ilay tapakila tsotra izany hoe ilay 7,000 ariary no fidinao dia mandritra ny séance izany hoe na amin'ny 10 no tonga ianao na amin'ny 2 na amin'ny 4 ireto kosa no sombony amin'ireo horonan-tsary ho alefa manomboka ny alakamisy 20 desambra ho avy izao Il était 2 fois Noël ary ihany koa ny Le Roi Lion 2 izany hoe ireo horonan-tsary anankiroa ireo tonga dia séance anankiray raha amin'ny roa ianao mijery dia mijery ny Princesse et la Grenouille ary ny amin'ny 4 dia ny Le Livre de la Jungle ilay horonan-tsary vao nivoaka vao tsy ela tsy adino ihany koa ny fisarina lehibe atao amin'ny andro faran'ny festival Disney tombola zany hosarina ho an'ireo izay manjifa ny tapakila rehetra afahanao mahazo rehetra ka tsara vintana ka voasarika ianao ny billet tana Disneyland tana ka dia eto zany ny fotoana nentanako antsika rehetrarehetra ny tokantrano sy izay manaraka ny logité amin'izao fotoana izao hoe andeha isika hiala voly kely satria efa tonga ihany koa ity izao ny manakaiky ny farany taona mety mbola tsy hitanao hoe inona no atao aleo aloha tsika andeha hiala voly hijery horonan-tsary plaza Ampefilo ny fotoanantsika manomboka 17 desambra ho avy izao fa eo amin'ny fankalazana ny krismasy sy ny fanomanana izany kosa nanoloka kilalao sy vatomamy ho an'ireo olona sahirana teny amin'ny fokontany ankasina androany ny EGM 67 hectares olona manodidina ny 700 no nisitraka izany ary tao anatin'ny 7 taona nanaovana ny asa sosialy dia manodidina 500,000 ireo nahazo fanampiana raha ny fanadihadiana entin'ny Rinandre Malala sy Stéphane Rakotomalala amintsika amin'izao akatoko ny Noely izao nitondra fanampiana ho an'ireo olona sahirana eny amin'ny faritra Ankasina ny conservatoire EGM tao anatin'ny 7 taona napetraka izy ireo ho tanjona ny fizarana hafaliana ho an'ireo mpiarabelona tena sahirana fizarana tsiky sy fizarana fitiavana no napetraka ao anatin'izany
fandraisana anjaran'ireo mpianatra sy ray aman-dreny mandrato fianarana eto amin'ny école de guitare et de musique no ahafahan'izy ireo manateraka ny asa sosialy. Izahay dia izay ihany koa dia miara-miasa amin'ny ankizy fanakasana. Dia zareo zany mahafantatra tsisy ankizy cité aloha zany na ankizy anankiray ary ireo fa araka ny hitantsika ireo. Dia misy amin'ireo ankizy ireo ary efa rehefa ohatr'izao mandeha laka na izay vao tonga aty. Zany tena ilay ankizy any amin'ny toerana tena mahantrana rehetrarehetra any zany no lezahanay hoe omena kilalao tsirairay avy. Afaliana no iainana izany ho an'ireo ankizy ary tao anatin'ny 7 taona nisian'ny asa sosialy efa maro ireo tombontsoa azo. Efa mpakaty any akasa zany kilalao azoko tomobile kely dia kritsana. Kilalao. Alors c'est une fille hein? Ina koa? Tomobile kely dia ary akasitra tranay. Androany, olona misa efa-jato no nahazo fanampiana avy amin'ny EGM, olona 530 kosa no efa nisitraka izany nanomboka tamin'ny taona 2012 no nakaty, kilalao sy vatomamy marobe no natolotra tao anatin'izany. Izany mahakasika anireny fa no maresaka respirena kosa. Mahery ny 30 ireo olona namony ainy vokatry ny fandalovany Rivodoza mahery vaika antsoina hoe tambinina tany atsimon'ny Filipina androany. Tamin'ity androany ity mahery ny 10 ireo olona mbola tsy hita popoka antotanisa izay mbola tsy ofisialy raha ny fanazavana ireo mpamonjy vona. Farafahakeliny 30 ireo namony ainy tamin'ny fandalovany Rivodoza mahery vaika nomena ny anarana hoe Tamban tao atsimon'ny Filipina. Antotanisa izay tsy mbola ofisialy fa vinavinany ireo mpamonjy vona hitombo hatrany raha ny ahery vaika ny Rivodoza sy ny tondra-drano hoentin'ny Rivodoza. Tamin'ity androany ity olona 10 no mbola karoina, ny nosy kely antsoina hoe Mindanao no tena rava tanteraka sy dibo rano amin'izao fotoana izao. Ny Rivodoza izay nitarika tondra-drano sy fiotsahan'ny tany maro ary faharavana fototra-afitrasa. I Filipina izay isan'ny aran'ny loza voajanahary foana isan-taona. Tamin'ity taona ity kosa i Mindanao isan'ny nosy lehibe indrindra any ahitana mponina mahery ny 20 tapitrisa tena voadona mafy. Mahery ny 2 arivo sy iray alina ireo olona efa nafindra toerana. Efa manao izay ho afany amin'ny fikarohana ireo mbola tsy hita popoka ny mpamonjy vona miampy ireo mpilatsaka ny sitrapo vitsivitsy. Amin'izao fotoana izao dia mitoto any Palawan andrefa ny Mindanao ity Rivodoza mahery vaika ity. Marena fa voaherinandro izay no nandalo tany Filipina ny Rivodoza mahery antsoina hoe Kaitak izay nafatesan'olona 450 ary olona 420 hafa tsy mbola hita popoka. Par une vingtaine de typhons qui affectent surtout les populations pauvres. Ny vaovao resapirenena dia arahantsika avy hatrany izay atolotra ho anao amin'ny tapany fa. Ny ministry ny rano sy ny angovo ary ny akoranafo Andriamato Lantony Aina Rasolo Erson no vahin'ireo ankizy ao anatin'ny zanam-pandaharana zaza manontany amin'ity androany ity. Sapin iray na hazo noely iray izay malaza ratsy indrindra eran-tany hita any Roma no arahantsika anatin'ny hafakely. Ny hoyanao antsika kosa dia tsy mivona amin'izay mahakasika ny fankalazana ny noely izay hatrany dia nisy ny tsianjery nataon'ireo sendra ny fandraisam-peo ny logité androany. Dia mbola sainanao tompoko lasy tompoko vavy tsy saraka amin'ny logité anatin'ireo zanam-pandaharana ireo Andrinalaina sy Gotliba kosa nitondra ny vahiny aminao anatin'izay tapany faharoa izay ny tenako no mametraka ny veloma mandra-piona indray. Dia miarabanao Gotliba tonga sondra eto amin'ny logité dia manasanao iaraka amiko anentany tapany faharoa ity. Dia miaraba antsika rehetra amin'ity andro vitsivitsy ity miandry ny DPA ny Masina Marie. Izy moa zany araka ny fahalalantsika ny zaza voalohany dia teraka mielo. Zany hoe tsy isy ifandraisany amin'ny calendrier grégorien zany ny fisin'ny 10 décembre Noely fa 9 volana mahery zany raha ny tokony ho izy ny zaza voalohany noho izany tokony janvier tany Noely raha ohatra ka 6 volana eritreretina
zany moa anecdotique zany resaka zany fa mbola manana vary mangatsiatsika andra laina dia tamin'ny fotoana nandalovan'ny James Bond teto anasa aloha sina jingle asio famantarana an'le hoe izao tsika dia miditra ao anatin'ny masolavitra mivadika mahay ohatra ny James Bond anambadika io zany ny atao hoe aléa du direct vary mangatsika kely iny tamin'ny nandalovan'ny James Bond teto satria noho ny lafinière technique zay tsy atsika iny zany fa ny tompony dia nohan'ny virus ny générique ny James Bond fa ny tokony ho izy zany mandeha iny générique iny dia bititra ako ampofon'ny boribory iny dia avy eo ako manao paoziny zenda dia avy eo mivoaka ny sariny zenda fa zany ny atao direct zany aloha ary zany tsirony direct koa fa izy technicien sy ny olona eto amin'ny plateau zay ny momba an'iny fa ny James Bond moa zany dia iny karazana prochainement ho an'izay fotoana ijerentsika an'ireny film ireny mino isika fa isy ny semaine na James Bond ny any amin'ny plaza any amin'ny heritaona no any fa manomboka amin'ny 27 décembre aloha dia festival zay aloha zao ohatranahako manokana eto raha fa mijerytsika rehetra ao amin'ny Gauthier compagnie sy ao Momoté compagnie dia fandehany sera fa hijery cinéma tsika amin'ny 7 décembre tsy amin'ny fotsiny ka amin'io nijery aloha izy ay amin'ny hitanao eny fa vao mafana ny seza amin'izao aloha ary ny zavatra farana antsika mpijery dia izao hoe mahaiza manaja ny zavatra misy tsika mahaiza ny manaja ny zavatra omena ekena fa mandoa volontsika fa atsika ihany io na misy tompony aza dia ajaina le izy mba hateza satria ny tsara indrindra no atolotra atsika eo anatin'io salle io ohatran'io zany tompoko ny salle de cinéma any andafy fa ny tombon'io dia nalaina ny toerana efa voamboatra dia izay dia mijanona ao amin'ny cinéma sy ny fampisehoana sy ny zavakanto fa hivadika pejy indray tsika dia ny resaka sary netiko amin'ity maso lavitra efa tena ny anjeran'ny tany mihitsy asio antsika le sary ny lalana efa voaresaka matetika efa voaresaka foana ty lalana ity ary dia tsy sasatra mitondra ny sary ohatran'izao le lalana eo amin'ny rocade io rehefa namboarina io trottoir io eo io aloha dia efa maditra le bisikilety iny any ataony bataina mandeha makany raha avy any vato io no maka sary dia io le trottoir dia le fiviliana le mandeha makany anakasina iry amin'ny akavia dia alefatsika ny sary faharoa eto zany zao efa iotraka ry amin'ny ary malagasy io fa reto tobile fotsifotsy bisikileta tsy mangamanga reto zany zao anitsy atao amin'le mekavanana izy raha avy aty amin'ny digy Jumboscor dia andeha ny vato izy na afaka mivily mekavanana mandeha makaty akasina fa inona ny sariko fahatelo io monsieur Andra Lalaina sarotra amiko kosa ny ino hoe ao anatin'ny inony ty le 1000 borne dia hoe véhicule prioritaire samy mijery fotsiny tsika tsy lay fiarany tapenana numéro ny tiako aseho fa toy izao koa hitanao vao mafana zao sary zao dia isorana namana rogue nameny sary fa zao le famehezana n'le fiainantsika kehitriny tsy haiko hoe raha ohatra priorité izy fa hoe véhicule prioritaire zay fantatritsika eo anisany camion eo io tompoko dia maka n'le épingle tsy azo ale ivily ho aiza ary izy io nefany 100 metatra mialan'io ny rond-point voanamboarina sy vo mafana sady vita tsara noho izany samy maka lesona re tompoko hoe tena tsy mety le ohatra omentsika isika iza ny tompony iny azo atao zany mamantatra n'iny camion iny hoe tamin'ny ora fafiry iny dia iza no mitondra an'iny dia chauffeur ohatrany ahoana no mitondra an'iny fa mampidina ambany dia ambany le imageny mpifamovoy amin'ny arabe le izy moa le camion fantatra hoe ohatran'ny camion nampitandro filaminana le izy zay zany aloha afatra anankiray ny ankoatrizay moa dia tsy maintsy mamitantara ihany ao anatin'ny farantaona tahaka an'izao dia izahay zay mitantana nitarika Momoté compagnie moa zany dia mampiseho ny sary fa anisan'ny tena ankafizinay rehefa farantaona ny manao fety ho an'ny ankizy sahirana nisy karazany anankitelo no nataonay misy no an'ny akany havana mitay zany paraplégique zay eny Ambatomaro dia ireo ankizy paraplégique ireo zany le mipetraka ambony fauteuil ny sainy normal tsara fa ny vatany no misy olana amin'izay climat izay dia
nanaovana fety dia misy ihany koa ny fety natao ho an'ny akany aina ery ambohitra rahabe ery ka ny aina mitaiza zazakamboty dia ity reto sara elefantsika reto mahafinaritra manao fety andreo ankizy roa ary ny zavatra mahafinaritra amin'ny ankizy le taizaina otrotony mora mandray fety be izy zany hoe sady tsy matahotra no ampilalaovina sy ny sisa dia mba mitondra anjara andreo ankizy reo rehefa farany taona ohatran'izao satria ny krismasy sy ny décembre dia fotoana ho an'ny ankizy dia mitondra zany anjarasary zany fa misy moa reo orinasa samihafa ihany koa izay anaovana fampisehoana eto manao fanamariana kely ihany ako aloha zany fa tsy hanonona ny orinasa tsy hanonona n'izanisa fa ao anatin'ny fitadiavana ny zavatra tsara tokony ho aseho ao anatin'ny fety tahaka an'izao an'ny ankizy mizarakilalao dia mame fety ny komity manapaka ny zavatra atao dia tokony mahafantatra hoe ny zavatra tiana aseho no tadiavina fa tsy hoe mijery hoe tia misy dia atao satria tena maheno zay roa telo hoe atao fotsiny zay isina fety sy lanonana fa lay ankizy lasa tsy tena mahita fi akory ao anatin'ilay fety atao ohatranay moa zany zao dia mitany zavatra vaovao isa-taona atolotra ny titarika mamoty compagnie ity zay amoronana hoentina hoe zavatra mampanonofiny ankizy foana zany hoe raha azoko tsara le fanazavana goto hoe satria naka ny moto compagnie zany ny ohatra hoe ny orinasa ny anaray tokony ny ankizy no azo laka kokoa ao anatin'le hetsika satria le ray aman-dreny tsy le tarika tantananay io no resahako eo zany vao fa ny fomba fanapahan-kevitra amina komity sasatsasany mikarakara lanonana ho an'ny ankizy rehefa farany taona azavaiko tsotra le izy raha raisonnement na budget izy tsy olan'izay fa ny ao amin'le fandinihana mihitsy hoe inona ny andeha homena ny ankizy maro no tsy dia mahalala loatra hoe izao no tokony atolotra zao tokony atolotra ka izahay ohatrana ohatra za le atao hoe olona loha rano zany no rambelo hoe hevitra ny afaka homena ny anany tena tiako any any ambadika dia za mety tsy ho hita eo e fa mame hevitra hoe ohatr'izao no tokony atao volana jona volana décembre mifantoka ho an'ny ankizy isika fa io na ry arifolo nananao na ray tapitrisa rehefa fantatrao ny ao andohan'ny ankizy tokony fantatrao ny hahafaly anazy zay zany ny masolavitra mivadika netina satria ny fotoana koa mandefa rehefa any amin'ny farany ihany tsika dia somary resaka ihany ahako fa misy clip na izy francis zay ao dia ady hevitra ihany ndray kosa amina karazana marketing na commercial amin'ny resaka télé indrindrindrindra hoe rehefa misy moa le hoe matraquage resantsika rehefa aveo rehefa any amin'ny farany aorina mety eo ferantsika le fety teo zany dia mazava azy fotrana tambola kely hoe tokony krismasy foana mandavataona mba hifaly ny ankizy ray manontolo satria zay eto amin'ny dromina koa rehefa sabositozy zao dia manokana fotoana ho an'ny ankizy ao anatin'ny zaza manontany raha nazarantsika tao ato anatin'ny zaza manontany hoe mpanakanto sy olo-pantatra malaza eo misehatry ny kanto ohatrany no vahiny zaza manontany androany kosa dia ministra ny rano sy ny angovo ary ny akoranafo rasolo elson lantoniaina no ny resaka tamin'ireo ankizy mpianatra tetsy anala mahitsy dao raha tsika zay zaza manontany zay Mera Batou, Nianara Clarissa, ça telo ambe full tone. Unwa monsieur le ministre, Oshinawana Kazan ministre San. Ya, misaotra ny Larissa amin'ny fanontaniana ny ministra dia ohatry ny olona rehetra ihany mifoha amin'ny maraina dia manao ny fiomanana rehetra ohatry ny olona dia mandeha miasa fa ny mahafa ny ministra fotsiny zany mihoatra amin'ny asan'ny olona rehetra dia izy no mena andraikitra hitantana ministera dia ny anazy zany zao ny andraikitra dia ministry ny rano sy ny angovo ary ny akoranafo ministre de l'eau de l'énergie et des hydrocarbures raha tsorina aminareo zany dia
mikasika ny rano sy ny fanadiovana sy ny fidiovana. Zay ny anankiray momba ny rano, dia ny anankiray zany a ny angovo dia ao zany ny électricité, ny herinaratra zany a sy ny angovo rehetra. Ny anarako dia Mamitino, ohatrin'ny isam-bolana zao ny jironao azafady tompoko. Ya, misaotra ny Mamitino moa. Ny jiroko zany a dia eo amin'ny manodididina ny ohatrina moa zany 2 hetsy ariary eo isam-bolana manodididina, satria be dia be ny fitaovana ampiasaina ao an-trano indrindra ny ianarana sy ny jiro ampiasaina. Fa ny tranonay koa moa zany somary lehibehibe, fa ny fitaovana ao an-trano zany ny tena mandany, dia manezaka mitsitsy, fa raha tsy zany dia be lavitra noho zany no mety aloha. Miarabanao Andriamatoa Minisitra, ny anarako dia Fahamezantsoa, 4 taona. Ianao ve tamin'ny mbola kely dia efa nieritreritra no lasa minisitra? Ohatry ny olona rehetra ihany misaotra ny fanomezantsoa misy teo, misaotra anao amin'ilay fanontaniana. Ngamba tsisy hoe mbola kely dia za no minisitra, mety mieritreritra za fotsiny ngamba mahita ny olona mandalo eny amin'ny arabe, fa mba miteny fotsiny hoe amin'izao fa tsy dia misy mieritreritra zany ngamba ny olona rehetra. Fa rehefa nianatra sy ny asa dia tsisy nieritreretana an'izany mihitsy. Miarabanao monsieur le ministre, tonga soa eto aminay. Ny anarako dia Finaritra, 12 taona. Ianao ve sa manadio tatatra? Ya, gaga angambonareo raha itenenako hoe za zanaka Tatsaha tamin'ny mbola kely zay dia miasa eny an-tanimbary. Tsisy tsy haiko zany asa eny an-tanimbary zany, fa na miasa tany zany na manetsa na miavoketsa dia manetsa, dia mijinja vary, mively vary, efa nataoko daholo zany. Fa tsisy mahamenatra amin'ny manao an'izany asa zany. Voaingana teo zao nanadio tatatra teny Besarety, dia mba nanao boty aloha fa sao dia voa maratra eny fa zay fotsiny fiarovana dia tapenana ny vava mba tsy pritian'ny fotaka, fa tsy misy asa ratsy na asa ambany. Fa rehefa tsisy ny anadio tatatra, izy moa nanadio ny tatatritsika eo. Miarabanao tompo, anarako dia Nomena, izao dia 14 taona. Ny fanontaniana tiako apetraka dia azo antoka ve ny ranon'ny pompy? Ya, ny misaotra ny Nomena, nalaza tokoa tao ao hoe mavomavo ny rano, indrindra moa ny rano jirama zany ny resantsika ny teto Antananarivo, fa ny tany akafa tsy ny potran'izany. Azo antoka ary azo sotroina ny ranona dia misy an'iny loko iny aza, fa ny tsara indrindra dia ampangotrahana foana ny rano, na dia izy fotsifotsy madio iny aza, tsy tsara ny misotro rano avy amin'iny robinet iny fotsiny amin'izao, fa mila ampangotrahana iny satria na io vava robinet nareo io aza dia mety misy otrika retina entiny lalitra na zavatra mipitika tananareo, mety naloto tany mpandehanana tany dia manodina robinet nareo dia tavela eo ilay lotony entiny tananareo. Dia zay ny ilana hoe mila ampangotrahana ny rano voasotroana. Miarabanao monsieur le ministre, ny anarako dia Ravo, za dia 13 taona. Inona kay ny kilalao tianao indrindra tamin'ny mbola kely azafady? Ny kilalaoko tamin'ny mbola kely misaotra ny Ravo nametraka fanontaniana, dia tamin'ny andronay tsy misy ny kilalao ohatry nenareo amin'izao fotoana hoe nenareo zao dia vidiana daholo ny kilalao, fa nenay zay ihany namorona azy. Dia ny kilalao anay tamin'izany ary ny tena nafinaritra indrindra dia ny manosika kalesa, rovotra mihitsy ny akanjo, dia manao fantsika koa lahy. Tsy teneniko ilay mampiady biby fa ratsy ireny, tsy tokony hampiadipiady biby zany tsony. Fa ny kilalao rehetra anay taloha zany na manosika brika atao tomobile na manao kalesa dia foronina daholo ny kilalao anay taloha, fa tsisy kilalao vidiana izany. Ny anarako dia Mity, 12 taona. Fanontaniana tiako apetraka dia any aminareo fa misy délestage tompoko. Misaotra ny Mity, ya,
ozy izy fiteniny malagasy hoe ento meka amindrefa mbaravarana rehetra dia zay iainan'ny olona dia iainanay ary zavatra raha ny namanokana dia ferako mihitsy na tamin'iza administrateur délégué ny Jirama zany hoe DG ny Jirama nandritra ny fotoana 3 volana kely iny dia avy eo lasa ministry ny Angovo zany fa zavatra andrarako mihitsy any mpiasa tao amin'ny Jirama tamin'izany fotoana zany dia ny hoe ny quartier misy anay dia tsy asiana délestage tena laviko tanteraka izay fa miaina ohatran'ny olona rehetra hoe rehefa tonga tamin'izany. Miarabanao monsieur le ministre, izaho hoe ho fanomezan-tsoa 13 taona. Ianao ve efa nampiasa charbon andrahoana sakafo? Mbola mampiasa charbon zay hatramin'izao ary zany nampiasainay tamin'ny mbola kely fa eny zao aloha izany sady mba mampiasa gaz no mampiasa charbon rehefa tsy indraindray indrindra rehefa manatono hena iny fa angovo ohatrany angovo rehetra ny charbon fa izao kosa manomboka izao zany dia efa tokony mieritreritra isika malagasy mihitsy no manova fomba fampiasa ny angovo. Tsara amin'ny le zanazanam-pandarana rehetra miankina amin'le montage koa le izy raha ampitahinany hoe hoy ianao dia zaza manontany dia nisy n'ity ministre ity ny fanontaniana napetraka eo hoe nomanina kely ihany ve ny ankizy dia namena azy miloha ihany fa tsara le izy teo le fanontaniana mipetrapetraka sy fomba namanina azy amin'le ampatsorana tsara ary ny mahatsara n'le izy reny ny tena alasarona rehefa miresaka amina tompona ndraiky mpanjakana satria tompona ndraiky mpanjakana mpanao raharam-bahoaka moa ny tokony fiantsonany reny zany dia zay anisany hitako le misy miletika kely aloha le mametraka fanontaniana fotsiny tokony afaka isorina iny dia tena mety tsara satria azava kely amin'ny lafiny teknika zany be dia be mifanontaniana mandeha mety hoe maharitra teo amin'ny ana fa mety misy ohatrany hoe ity mitovy dia atapahana dia isorina dia zay mahatonga an'iny fa tsy dia hoe tsy hoe tena hoe tapahana sy nomanina be korona izany azy tsara iny mino fa izy ministre antsonareo dendrapitsy mihitsy hoe za koa mba ataovy zaza manontany keo filoham-pirenena no rasana manaraka ataontsika dia hanomboka indray anaraka ny insolite. Ny resaka mahakasika na insolite dia sapin iray malaza fa ratsy indrindra eran-tany hita tany Rome no arahantsika ao anatin'izany naoraka tamin'ireo voatany an-toerana izany fa indrindra tamin'ny tambozatserasera samihafa ny maharatsy an'ity sapin ity efa nilaza mibentanany tany an-toerana fa hoesorina ilay azonoely ringidringitra ary misokatra amin'ny fanadihadiana ahafantarana ny antony tena na tonga ity azonoely ity anina zay endrika izay. Isan'ny azonoely be fanakihana indrindra ity hiteto Roma ity napetraka izy ireo teto Venezia tena ampivoanitana an-dehibe mihitsy. Vao napetraka nefa ity azonoely ity dia efa ringotra sahady ny raviny rehetra ary nomeny ireo italiana anarana mihitsy hoe spelaccio na dika tsotsotra amin'ny teny malagasy hoe azonoely ringidringitra. Vao nipetraka ity azonoely ity dia naresaka be tamin'ireo tambazotra tserasera rehetra ary samy nandefa sary teo avokoa ny rehetra. Ny alatsinainy 24 ny volana desambra lasa teo kosa dia nanao fanambarana ny teo anivon'ny fiadidian'ny tanànan'ny Rome fa maty tanteraka ilay azonoely dia nanomboka teo indray feno anyan'ireo mponina indray tao amin'ny tambazotra tserasera Facebook sy Twitter nametraka hoe mandriam-piadanana i Spelaccio iray minitra fahanginana ho an'i Spelaccio fa ity fahita lavitra iray tany an-toerana ity kosa dia namoaka izany ho vaovao lehibe mihitsy. Arrivati al timeline. Allora,
Anboantsika ny fiaran'androany vaovao mampalahelo amin'ity fahitalavitra ity hitantsika Spelaccio sy RIP na RIP mandriam-piadanana. Vaovao mahaliana androany izany satria maty ny Azo Noely nipetraka teo amin'ny Piazza Venezia. Roma è morto. Ary dia nataon'ny gazety mpiseho isan'andro tany an-toerana vaovao nisongadina ihany koa izany. Nisy n'ireo olona nandray izany ho resaka politika satria raha ny vaovao fantatra dia mitetina 10,000 euro ny vidin'ity Azo Noely ity. Nararotin'ireo mpanohitra ny bentana tany Roma koa izany. Sono veramente vergognosi. 50.000 10,000 euro vidina sapin fotsiny manapirofo ny tsy fahaizana mitantana eo anivon'ny commune izany. Miserevole. Manoloana ireo fanakianana maro dia nanokatra fanadiadiana ny teo anivon'ny fiadidinan'ny tanànan'i Rome. Ezahan'izy ireo ho fantarina anatin'izany ny antony tena nahafaty ity Azo Noely ity. Nanangana sapin ve combien Tanarivo? Ngeza. Ty. Ngamba le tsy maty. Le satrany reny ngamba no to hitako lasa Azo Noely commune satrany. Sina Kirlandy. Fa tsy Spelaccio reny. Satrany Spelaccio. Eny ary tsy mifanalavitra an'izay no henoantsika any androany. Matetika rehefa Noely dia ny ankizy no milalao sy manao tsianjery sy maro samihafa ho an'ny hoenao androany dia ireo olon-dehibe indray sy anam-panao gazety ny Le JT no nasaina mba nanao tsianjery momba ny Noely. Ndao raha tsika izany. Zao dia mba manaova re tsianjery kely ianao ho an'ny olona rehetra. Tsianjery krismasy moa hoe raha hoe misy mamy moa dia zavatsoanao ingamy tiany hoe ingaby Noely mamy bomboan'ny ankizy nisaotra betsaka to. Tsy mahay tsy mahay Babe Noely amin'ny bombo zahay atao anaty kiraro rehefa matosay. Inonisy fatamy tondra fatomamy. Tonga ny Noely, fetin'ny zazakely, faly ny ankizy zao fa mahazo kilalao. Teraka Jesosy tao an-tranon'omby. Zay ny haiko. Dina mety ho toy izay zao? Faly ny kolonga miandry ny mpamonjy. Tonga ny Noely, teraka Jesosy zazakely tao an-tranon'omby. Fatonga ilay mpamonjy. Zao Noely zao, fety zao. Ka tsy tadidiko intsony aho dia efa ela tsy niandra krismasy dia tsy tadidiko intsony zany zaoko zavatra ny tsy maika. Ny Noelinay zareo, Noely hafakely. Tsy tadidy intsony. Noely me bombo zahay, tavy ao anaty sakay efa matosay. Inonisy fatamy atavy ao anaty kiraro efa matosay. Inonisy fatamy tondra fatamy Hoanze mapitra, loi pitrapitra. Hoanze endry, allo. Noely ka tokony samy ravo daholo sika rehetra. Tsy mahay. Krismasy reny tonga falifaly ny kolonga krismasy tena fety izaraina kofrety. Ny ady mba tadidiko mihitsy krismasy mahafaly tonga amintsika anio tsy rapisina omaly tonga izao ankehitrio fa raisy goatra aloha ny anomboana nasa aloha sina kely an'le krismasy mahafaly tonga amintsika anio tsy rapisina omaly tonga izao ankehitrio dia ohatrao posiko nandeha ny ala teo fa raisy goatra aloha ny anomboana tsy tadidiko le izy fa so ihany fa nanao famerenana be fa zany ray volana manao famerenana fisay fotsiny ataoko fa tsika hiditra kely amin'ny resaka teo andro lalaina hoe ao anatin'ny resaka seho zay mbola hitranga amin'ny heritaona dia fanamariana ny tiako atao kanefa ny hoentina ihany le izy mba hoentina mampivoatra ny fifandraisana jereo tsara ty clip ty ho an'izay efa naheno azy tany amin'ny radio fa ity le clip Goty sy Francis manao hira anankiray dia jereo le ampahan'le clip mandeha aloha dia rehefa aveo tsika amin'ny resaka Injani misy hira to tsara rindra tsara rafitra
injany misy feo mamelo velo mandona ny aty fanahy hirahira iletsary indrindra mampanembone sy mampatsiahy zany misy hira de tsara rira tsarara fitra rehefa jerevantsika le hira de hira sérieux Iran Dora Johnson iny gabe hoe coach français ianao hira sérieux Iran Dora Johnson iny raha enona le izy ohatra any amin'ny radio de hira matotra hira mpitiavana irainy coach Francis anaovana fety amin'ny Saint-Valentin fa zay fotsiny nalefa le izy satria zay ny fanamariana omena amin'ny resaka hoe fankalazana fety anankiray de tsy hita hoe inona ny zavatra ao alefa hoentina mankalaza ny fety hampimehezana ao anatin'io fety atao io ohatran'izay foana ny anay ny olana fa ny ao amin'ny télévision dia tsy misy ampahampitaona ahafahana mandefa zavatra ohatra hoe afaka mamorona zavatra mampimehy izahay zany satria rehefa manao fampisehoana ny mpihira de mandefa hira izy na manao medley ary za mo ankehitriny zany zao de hanao publication anatin'ny Facebook hoe le hoe ndraindray mahita le karazana medley réveillance ihany aloha fa iny moa samy manao azy ity fa rehefa mankalaza lanonana anankiray ho atao na palais des sports Tsamanitra kaparengeza be na spectacle de manao clip ny mpihira anankiray de alefa atao matraquage de sina soratra eo ambany miaraka amin'ny rem de tout puissance sisa sy ny karatra de atolotry ny anasana hira io hira fa ny fahalalako anareo télévision amin'izao dia tsy afaka manao zavatra akoatra ny endrika ohatran'iny ny fankalazana fety anankiray raha ho anazy zany tsy na mety amiko hoe misy zavatra mampimehy fanataoko taloha be de efa masakrenao anatin'ny télé le izy de rehefa ao anatin'ny plage hoentina manao matraquage de mampimehy le fanay eo de mamaly moa nareo télévision zany zay afaka mamaly fa tsy manaiky an'izany ianareo ankehitriny noho izany neny ataonay sy ny mpamokatra Elas Pro manao any manao clip zay de le clip azo atao mampimehy ihany fa saingy tsy maintsy hira zany le atao de iny mahatonga le izy misy any Olga de misy any Francis Tambavoatra de misy any français de misy any Cyril Panendaka de hira nefa ne tena matotra rehefa inaonao le izy fa fanamariana zay ataoko zay aloha fa sady mba manao an'ilay tia zay rakely fotsiny ako zany am'le hoe Saint-Valentin mbola amin'ny Saint-Valentin amin'ny herintaona iny fa dian'izao de fa atsidika ny tongotra Saint-Valentin amin'ity taona tika amin'ny herintaona 2018 amin'ny androny amin'ny taonany coupe du monde efa ho anareo rehetra tsy maraka moa zany de resiny Barcelone tamin'isy telonao tsy misy ny Real tonga de zay jery météo alefako le resaka teo iny fa hiverina amin'iny tsika manaraka mety ny rampitso no resantsika voalohany raha voalaza aloha zany atreto dia hitantsika amin'ny sary izao fa dia norambaratra Antananarivo Antsirabe Mahajanga Fianarantsoa Antsirana zao izy herika fotsiny manify ny ankoatray fa ndimba rano sy masoandro any Tomasina ny Antola de Balika ny masoandro na sanatsanay zany dia araka ny vaovao voalaza treto dia any faritra Atsinanana sy ny any Atsimo sy ny any avaratra sy ny ao Atsinanana Antsiranana no tena oberotsakorana ho antoloandro rampitso zany hoe faritra Avatandrivana koa Antsirabe Fianaratsoa de vinavinaina koa mbola isy orambaratra ihany ny atoandro orona malefaka sy amina faritra vitsivitsy ihany nefa zany fa tsy maro akory am'ireo faritra ireo ho an'ny rampitso ihany ny ala indray dia ao an'izay voaka moa tsasakalina mazava ho azy dia mbola hitohy sarotsarotra trano ny lanitra sarotsarona ny lanitra any amin'ny faritra avaratry ny nosy ary natsakoriny izany any amin'izay toerana izay ao Tomasina dia vinavinaina ho avy ny orana mandritry ny aliny 17 Desambra ho avy io ary tsy ato zany tsy amin'ny ray ora maraina any ho any anaty orana zany sasakalina Tomasina raha voalaza hatreto faritra Mahajanga sy Antananarivo de sikotroka ihany koa mazava azy misy kotroka de misy ny orana saingy tsy tokony ho betsaka zany orana zany amin'ny anadia faritra asatsasany azy no betsaka ao anatin'izay akoatr'izay faritra Atsimonosy Antsirabe Fianaratsoa Toliary de afaka mivoaka mpilaminana mandritry io sasakaly io tsy misy orana mandritry ny alina anatin'ny vinavina trano zany rehetra zany
mirary krismasy sy fetiny noely sy fetiny fianakaviana sambatra ho antsika rehetra izahay ary ny andro ny 4 Desambre rapitso Antananarivo dia anorana ny ariva indrindrindrindra sy amin'ny famonjerena sasakalina satria rehefa tsy avokoa ny orana ny ohatrany tsy mety fa ohatrany efa mahazatra mihitsy ny kotsakotsa mandomando tondra elo mitsaitsaika miazakazaka mifampitatana tandremy fotsiny menjera fa dia mirary sasakalina mahafinaritra antsika raha mipitso dia mirary krismasy mahafinaritra ny alatsinainy dia mifanao fotoana indray manaraka an'izay mariana fa mazava ho azy fa tsisy le JT ny alatsinainy 15 Desambre sabotsy talata 19 Desambre tsika miaona eto indray miaraka manam-panao an'izay tompoko lasy tompoko vavy Se mio via mape fe fatto cani panaruta Telma, safidiko numéro 1 malagasy nanotra ho anao teo. Bijouterie Santia, mividy volamena, manolotra anao ny Logité. Tendance Meuble, la qualité à petit prix vous propose des meubles sur commande. Tendance Meuble, la qualité à petit prix, Valerie Vambandi, Villa Prado Antanimena. Antitasy tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Tsara be nanolotra anao teo. Sardine Annie, tsara tsiro, mora ampiasaina ary mora vidy. Ankafiziny Sardine Annie miaraka amin'ny Logité. Arao ampilaminana ny Logité miaraka amin'ny vokatra Yaki. Ny tsiro tiana indrindra, manome hery vao maraina. Logité amin'ny tsiro hafa mihitsy miaraka amin'ny biscuit Tinay. Pour tous vos projets de construction ou de rénovation, Socavitre, fabricant, poseur et spécialiste de pliage de tôle et bien d'autres. Africana avec modération sur le JT. Paty safidiny malagasy, tsara kalitao sy mitombo tsara, vita zato isanjato amin'ny varim-bazaha, tsara io an. Kale! Arao ampilaminana ny Logité miaraka amin'ny vokatra Fender. Misy himna ary misy karazany maro azo safidianana. Manitra, mamiratra, mateza.